Faly miarahaba anareo. Very ny anarako izay tsy mahafantatra anahy. Voalohany teniko dia voninahitra ho an'Andriamanitra izay rehetra ho voalaza eto, aoka anie ny izay sitrapony ihany no teneniko. Zavatra roa no entiko ato aminareo an, tamin'ny 2015 an, tena tsy nisy volana mihitsy nandinganako, tsy nananako problème fa misaotra an'Andriamanitra, solution daholo, nazahoako, nitomboko izany ilay izy e, na tamin'ny finoana na tamin'ny fiainana, fa tonga dia ho dinganiko any amin'ny octobre angamba ny hanombohako azy. Alohan'ny hanombohako an'ilay fijoroana vavolombelona anefa dia tantaraiko tsotsotra ho anareo an. Za vao tonga taty France zany dia tonga vendredi aho dia samedi aho tonga dia efa tamin'izaho mbola tany Saint Denis ny fiarahana tamin'ny Pasteur Tommy moa niaraka tamin'ny cousine-ko izay nitondra ahy tany. Dia nivezivezy tany dia avy eo tsy hita intsony mihitsy indray aho fa matin'ilay hazakazaky ny ety andafy fitadiavam-bola sy matin'ny sitrany ahay e. Dia tao koa le ohatran'ny hoe fanamarinan-tena, izay no tena marina. Hoe za miasa, fantatr'Andriamanitra aho fa miasa dia tsy maninona izy e, mihaino radio fotsiny aho. Dia ny sabotsy manaraka aho tsy miasa fa fantany indray aho fa reraka. Dia mitsotsotra eo am-pandriana aho fa sady mafana ny fandriana mihaino radio fotsiny. Ohatrohatr'izay dia amboamboarina ohatr'izay foana izany ilay izy, hamarinindrinina eo fa fantatr'Andriamanitra daholo ny zavatra izany. Dia rehefa tena ho avy nefa ilay problème anao tena hoe mitady amin'izay ianao, tena eo ianao vao tena tsy afaka an, dia ao anatinao ilay hetaheta hoe handeha fa tsy afaka e, tena tena réel amin'izay ilay problème eo, tsy afaka. Dia indray mandeha izay tsy tadidiko taty angamba no nitory teny za mihaino radio tsara hoe misy an'ilay sambon'ny. Tao anaty lakana ry zareo dia pa i Jesosy natory. Dia ilay nisy tafio-drivotra be dia Jesosy natory. Dia fantatrareo ve moa naninona kay nisy an'ilay tafio-drivotra? Dia satria andeha hitory ary amin'ny misy an'ilay legiona angamba izy izay. Dia tena ohatran'ny hoe sakana mihitsy satria tena ohatran'ny mamela indray ilay ramatoa iny aho. Za izany ilay tratra teo am-pandriana satria tena réel mihitsy ilay problema tsy andehanako amin'io an. Indraindray aho miasa tena. Tena ohatran'izany indray ity Hasina ity. Tena hiezaka hoa za tena handeha amin'izay fa mahafinaritra be ilay mitsotsotra ao am-pandriana sady maheno fa teo zany tena hoe tsy maintsy handeha amin'izay ny tena. Dia itaritako anareo ilay izy hoe rehefa tena handeha aho dia miasa. Miasa indray miasa. Dia handeha indray aho an, dia zanako an, misy zanako iray any Marseille tsy hitako raha tsy isaky ny 3 mois. Dia tonga indray izy ny zoma alina, eh! Tsy handeha indray aho sabotsy fa mba hiaraka amin-janako, sitrany eky ny zanako, mbola 3 mois indray vao hitako, dia ça fait misy an'izay foana izany le, misy empêchement foana. Dia tena ohatran'ny hoe forcer-na izany ilay izy hoe tena hoe aa, tena vahan'Andriamanitra ny olana si je veux, ary si il veut, dia tena hoe entina am-bavaka ilay izy ahafahana nandeha. Raha ny toetr'andro androany a, sady avy ny orana, zanako lahy tonga ao indray izy a, 6 mois vao hita, tena tsy tokony ho aty mihitsy aho fa tena ah, tsy maintsy mandeha aho androany. Hitaritako anareo an, le hoe ao anatin'ny radio mahafinaritra be kosa aloha fa sady mafana ao am-pandriana mihaino an'ilay radio, fa hafa mihitsy izany ilay assemblée hoe mifanatrika, ohatran'ilay hoe mpifankatia izany dia ataovy par téléphone daholo fotsiny e. Dia hitanareo ny manque amin'ilay izy hoe te te hifankahita nareo dia ohatrohatr'izay izany le fomba itaritako anareo hoe nandalovako le toeran'ny radio, tena nandalovako be da be mihitsy fa mandehana dia mbola afaka fa sao rehefa tena afaka dia réel le problème fa mandehana tongava. Hiverina amin'le témoignage ko ahako, témoignage roa no entiko eto aminareo an. Mois d'octobre izay niteneniko anareo teo hoe tsy nisy volana mihitsy ka nandinganako tsy nananako problème ny 2015 fantatry Pasitera daholo ihany angamba izany rehetra izany fa ny octobre tsy saiky tsy nahaolona anah nanana problème tamin'ny asako tena tsy zakako ilay izy an vendredi aho niasa tsisy problème za responsable mitazona la clé rehefa nody aho an Dia ni-telephone ilay lehibeako fa misy zavatra very. Dia mbola tsy nirarahiako ilay izy fa hoy izy hoe bon lundi on verra. Dia mbola ni-telephone ihany indray nefa izy avy eo fa tena grave ilay izy. Dia avy eo ilay la gravité an'ilay zavatra tsy vitan'ny hoe grave fa very ilay zavatra fa za nefany an. Anankiefatra izay no nitazona lakile fa tonga dia za. Dia nanomboka amin'izay moa dia izay ilay olombelona wawawawawa be aho. Tonga tany an-trano aho an, tena ohatran'ny tsy nandry ny saiko dia natsipiko ny entiko, nisolo akanjo aho an, lasa niverina tany am-piasana. Za mirava amin'ny 8 an, tamin'ny 10 alina vao tafaverina tany am-piasana. Za indray izany amin'io ilay manangana any am-piasana hoe bon, raha very ilay zavatra, andao asiana fitoriana izany pour qu'on puisse savoir hoe iza no responsable. Wawawa be an! Dia hay kay an! Lehilahy roa izy no tao tamin'izay, ilay za wawawa be ity, ilay lehilahy anankiray efa nivadika tao ambadika satria tsy hitany hoe tsy ho voahozony mihitsy handeha hiverina, niantso polisy ihany izy. Dia kanjo rehefa ny ohatran'ny hoe adiny iray sasany teo hitako hoe tsisy zavatra hitranga, lasa nandeha nody. Nivoaka ny varavarana aho, efa polisy anankiroa izany ny tomobile roa niandry anah teo ambany tao amin'ny fodiana. Dia hoe izaho izany lasa any indray tamin'izay hoe nanakorontana olona amin'ny andro alina e, any amin'ny centre, dia nazavaiko hoe inona ny antony. Hoe raha nareo no eo amin'ny toerako hoe misy zavatra ohatr'izao a, za je veux être clair, tsy afaky ny hatory mihitsy aho fa raha tena very ilay izy a, atao tedavina hoe iza nanao azy. Dia ohatran'ny ni-comprendre anah ihany ilay polisy avy eo dia nandala hozy izy mody a, fa lasa ohatran'ny hoe manakorontana izany amin'ny andro alina. Nivadika izany ilay alina avy eo nandeha nody zoma io andro io, sabotsy aho izany gogogogo nitomany aho izany raha niresaka tamin'ilay Pasteur zany hoe masosotra mantsy fa rehefa nitaraina taminy aho tsy nirarahiny mihitsy aho, hozy izy mantsy anah hoe ben relax promotion zany. Ny tena marina rehefa ao anatin'ny problème ianao an, ohatran'ny hoe te hahazo tambitamby, te hahazo vavaka, dia tena nahasosotra ahy izy fa tena nankina aho zany dia nipetraka teo amin'ny deuxième aty mihitsy aho hoe tsy hitako izay atao, izy tsy hivavaka ho anah fa tsy taitra mihitsy izy, relax promotion dia. I-relax ahoana moa ny tenany ao anaty ao izany tena mbola le mangorohoro be ireny dia mivavaka. Sabotsy ny andro io dia vao mivoaka ny varavarana teto tonga indray le telefaonina tany am-piasana, ohatran'ny olona tsy avy mivavaka ary reto. Vazavazaiko indray izy nefa za olona vao avy mivavaka tato an. Tena izany tena hoe foko manontolo mihitsy no napoakako tao amin'ilay telefaonina. Ary za mbola miteny a, hay le telefaonina efa maty, low-bat kay le telefaonina. Tena za vao nahatonga saina hoe efa ataon'Andriamanitra mangina fa tsy mahay mangina. Dia tonga dia hoe bon, pour samedi dimanche zany hoe tapahana ny telefaonina, sinon zany ho avy foana le izy dia tsy voafehako mihitsy ny tenako zany fa ho ataoko foana. Dia sabotsy sy alahady kosa nefany a, tena narary aho reto re izy a, narary aho tena fady hanina tamin'izay. Tonga tany niara-nody Jesosy Francia dia niara-nivavaka tao an-trano Jesosy Francia sy ny zanako lahy. Tena mipopopo aho, tena teneniko anareo hoe tena mandohalika mitomany a, narary anahy ilay izy. Tonga ny alatsinainy a, namerina an'le io zany, za zany tsy hitazona le lakile intsony a, sady tsy hiasa tao amin'le ao aminay zany le centre zany misy direction anankiroa dia tsy niasa tao amin'le direction iray intsony aho. Pasitera moa zany niteny hoe tsy miala ao, mipetraka, efio. Tsotsotra aminy le izy a, tsy vita, isan'andro aho miditra miasa, tena fijerin'ny olona hoe iny le nangalatra, le namaky coffre, marary a. Isan'andro ianao mivoaka miditra ao amin'ny centre, tsy vitan'ny olona iray fa izay rehetra mijery anao a. Tsy hainao intsony ny tantara, tsy haiko intsony ny milaza azy e. Dia ny tena vao may no ohatran'ny hoe nampitombo an'ilay izy a, misy namako izany a, mba tena heveriko hoe namana, fa avy eo notenenin'ny olona hoe tu fais attention, elle a dit que tu as fait. Vao may izany ilay tena efa nieritreretinao hoe ho namanao indray a, mbola namely anao. Tsy tena hoe tsy naha olona anahy ilay izy fa tena narary ahy a. Vavaka isan'andro nitolona ilay izy aho, tena hitako hoe izay no nahakely anahy. Dia ny ohatran'ny hoe deuxième semaine izany efa manomboka efa somary zatra izany ianao e. Fa ny tena marina nitsoahako ilay ramatoa, tsy te hifamaly any aho fa tena hoe raha mahita an'ilay ramatoa za face à face tena kely za mihitsy, tena namely anahy, tena hoe nanatsatoka-kasy anahy e. Dia éviteko foana izy izany mba tsy hampisondrotra an'ilay hararin'ny foko. Fa ohatran'ny tena troisième semaine fa tsy navelan'Andriamanitra, tena nataon'Andriamanitra hoe bon, tsy maintsy mifankahita. Dia izay le vao mahita azy ritina tonga dia lasa mandeha, fa mivavaka aho fa ny ampitsony iny ohatran'ny tenenin'Andriamanitra hoe miarahaba an'io olona io ianao na zany ianao ohatran'ny hoe tsy afaka. Kivy aho za, dia narabaiko tsy fidiny le izy, tsy amin'ny foko a, fa narabaiko izy, amiko vita ny adidy, narabaiko izy. Fa tsy neken'Andriamanitra mihitsy izy, tsy validé, naverimberiny foana zany le teny, isaky mahay mitory teny aho dia io foana no averin'Andriamanitra, le hoe mamelà ny heloky ny namanao, tiavo na ny olona nanenjika anao. Oh! Dia tena problème ty mifanorokoroka ty, bonjour bonjour ty. Dia rehefa tonga ny tena niara na io zany efa narabaiko, efa hoe amiko ohatran'ny hoe vita amin'ny vita le adidiko e, fa tsy neken'Andriamanitra le satria adidy nanaovako azy hoe fa tsy avy taty amin'ny foko mihitsy. Miarahaba olona amin'izay fa tara aho, tsy maintsy miarahaba, tsy maintsy handalo eo aminy, tsy maintsy manoroka. Tena ialako ity mifanorokoroka ity a, fa tena lasa oroka Jodasy ilay izy fa tena hoe tena tsy vokatry ny foko mihitsy e, fa dia hoe tsy maintsy atao, dia mifanoroka. Dia nasiana tonga ohatran'ny hoe namboarin'Andriamanitra tsikelikely tao ihany ahako a, dia nekeko ilay izy, izay aho vao nanaiky. Tena hoe tena un mois za vao nanaiky e, hoe hanaiky ary Andriamanitra fa hamela ny helony a, na nanao ratsy ahy izy a, tena manaiky aho izany e, fa zay izany no tadiavin'Andriamanitra dia nataoko ilay izy. Fa tena niandrasan'Andriamanitra hoe vokatry ny foko ilay izy a, nivavaka ho an'azy aho a, zay vao navelan'Andriamanitra ni-passe tamiko ilay izy. Dia taty amin'ny novembre, deuxième semaine novembre teo, nisy AG tao aminay. Fa tena ohatran'ny hoe force-n'Andriamanitra vitako le acte zany hoe fa hoe mitia, tena sarotra reto mitia olona mamely anao zany an, tena fa tena efa hoe mangataka ianao an, dia hoe feno hery vao vita le izy. Zay zany zavatra tena hitako hoe sarotra tamiko ny nanao an'le izy an. Nandeha ny assemblée générale an, après ny assemblée générale zay zany misy cocktail, fa za moa kamo na ny mandray cocktail miaraka amin'ny ao am-piasana ary satria lasa ohatran'ny hypocrite daholo zany amin'ilay hoe za nandalo teo amin'ilay problème. Lasa nody, rarahiko inona izay haninao. Tonga tany an-trano aho vers 21 heures teo za, dia tonga daholo ny message: félicitation, félicitation. Ohatran'ny nanenina kely ihany indray, tsy nijanona fa mba félicité teo imason'ny olona zany raha ohatra. Bon, efa tany an-trano aho vao nahazo an'ilay félicitation, nahazo promotion ihany. Fa efa niaritra an'ilay un mois tena mifona plan'Andriamanitra mihitsy vao azoko ilay promotion. Pasteur zany niteny tamiko taty amin'ny any hoe relax, promotion zany. Tsy tena hitako tena D'ici un mois. Tsy tadidiko le d'ici un mois hoe tena zay pasteur niahy le hoe relax, fa tena hoe tsy nivavahany a, na tsy ravina izy, tsy mba hoe niara-vavaka zay sisa, sosotra zany e, ohatran'ny tsy nahazo hery zany, ohatran'ny tena bon le izy zany rehefa tena hoe iainana zany le izy any mety ihany, fa efa tsy ao e. Dia nahazo promotion ahako vendredi indray iny, faly be asabotsy, lahady aho vavaka tsara, tena hoe louange takin'iny, ny latsinainy nandeha niasa am-pifaliana, nanantena hoe mba félicitation zany tao am-piasana hoe félicitation ty, longolongo daholo indray le mpiara-miasa rehetra, olona niditry ny fiasana, tsisy tia ny olona. Inona indray re ty Andriamanitra? Miakatra tao vao miditra ascenseur dia efa militomany ao anaty ascenseur hoe inona indray re Andriamanitra ty zavatra fa atrehako ty? Vavaka ahako ny latsinainy alina, tena mivavaka tamin'Andriamanitra ahako, tena ao anatin'ny fivavahana mihitsy any, ohatran'ny kapohan'Andriamanitra zany lohako, tena tafajanona le vavako a. Dia nandray baiboly ahako a, dia tena ohatran'ny hoe nataon'Andriamanitra hoe inona ihany ty vavaka ao anao foana ty, fa mba mivavaha ho an-dry zareo. Dia zay aho vao tena natomboka hoe vavaka ho an'ny tsirairay tao am-piasana, le olona rehetra fantatra hoe tsy tia anahy, tena notononiko tsirairay mihitsy ny anarany a, tena hoe mivavaka ho anazy a. Latsinainy, dia talata nandeha niasa, dia ny ao am-piasana anao ihany a, na milaza tia anao raha tena mpanafoka anao a. Za tany amin'ny cinquième tamin'izay, ny talata niasa, niakatra tany misy musulmane zay moa, rangahy efa lehibebe zay miara-miasa aminay, niakatra haingana tany amin'ny cinquième izy, dia teny tamiko hoe very ozy izy, konkonina ozy izy, ny alina zany a, hiakatra ao amin'ny président syndic ozy izy, le momba anahy zany, le momba le promotion. Fa tena tsy nanatahotra a, niteny tamin'trinazy hoe izy le lehilahy zay moa zany niakatra tany amin'ny cinquième zao a, hainareo a, ny tena nanososena nanaovana anahy teo a pendant un mois, fa namiratra ho aza, vous voulez encore a amiratra indray a, oseo indray ho a, fa mandana ho a, fa tsy maninona. Dia ohatrany gaga be izy nahita an'le valite zany, iveriny hoe hidina na ohatr'izany hijery an'le personne, fa tsy midina mihitsy fa tena mandana ho a, ataovy indray a. Fa si vous voulez encore hoe hamiratra indray, lasa izy nidina, tohizako ny asako. Nezahako mihitsy a, tena feheziko ny saiko sy ny sofiko tsy heno hoe inona ny résultat tao amin'ny président anay na inona. Tsy te haheno aho zany, mba tsy te handratra ny foko indray aho hoe itsy indray nanao anahy zao na itsy indray. Tena ny feheziko a, fa nitohizako mivavaka nampianarin'Andriamanitra anay ivavao reo olona reo. Talata, larobia, lakamisy a, niditra ny asa eh, Mavero, viens Mavero, Mavero. Hatramin'izay tsy Mavero fa tsisy ny raharahinary zao, lasa Mavero avy eo. De zay le olombelona oh any an-tsaiko any ba, qu'est-ce que c'est? Fa rehefa avy eo tsaroko tampoka izy hoe valimbavako ihany le izy hoe nataon'Andriamanitra hoe misy relation tsara tao am-piasana. Zay zany resaka tao amin'ny resaka asako. De ny vendredi tao aorianan'iny a, misy ataonay hoe radio zay o any be antitra moa, tsy manan-katao, avy retraite izy, tsisy ataonay fa tsy miresaka ny tsirairay nao rrr resaka ao eran'ny trano ao. De vao niteny ramatoa zay: "Tu es clean, Véro, vraiment clean, tu es ça, tu es ça." De mahafantatra hoe tsy nahavoana azy zany zareo tao amin'ny niakatra tao amin'ny présidentenay tao a. Bon, clean zany tamin'iny. De nisaorako an'Andriamanitra, isaorako koa mpanompoana na de mafy ara ny nanaovany anahy, isaorako azy koa. Saingy vendredi zay zavatra hoe fa nilatsinainy indray a, miatrika ady hafa indray a, narary ny andohako a. De nihinana Doliprane aloha ny aho zany, tsy de ndraraiko izy. De efa tafiakanjo aho de hiasa, de voaka ny trano ahako teo, mbola teo am-baravarana, fanina be zany a, lasa verina teo am-pandriana. De io zay nasiako réveil kely 30 minutes a, de lasa de hiasa. Saingy tao anatin'le réveil 30 minutes zany eflasika tena henoko tena ohatrany hoe mivery a. De misy ramatoa sy rangahy lehibe zay moa mipetraka akaikinay, natsoko fa zay le hoe miasa any amina centre moa anao, manao dokotera, tena mba hitao teo le fijerevana tension fa miakatra angamba tension. Ny andrasako ela be, tsy tonga te any izy mivady, Jacqueline moa rehefa 80 taona, be kibo ay, mbola ny akanjo mbola ninona na tezitra. Lasa miantso Francia aza hoa tsy salama, tsy fantatra hoe maninona. De andraso izy fa natra mpianatra, de hijery andre kanjo moa tonga, de izy sy mivady no tonga. Mandra-patongany a, za efa niraikitra ny lelako, tena efa tsy haiko intsony e, mitomany ahako a. Fa juste tonga de hoe napiditra ny kiraroko Francia, de andao lasa nakany amin'ny hôpitaly. Isaky ny mampany an'ity vadiny Francia efa akaiky ve, kely sisa le, kely sisa, tsy mety tonga. Za efa manomboka very a, efa eniko hoe melasa e, efa tsy mahita, efa anina. Fa bon, heureusement zay le hoe fitantanan'Andriamanitra hoe Francia no nataony tonga fa tsy le anankiray a. De Francia koa tonga, de niantso any pasteur moa izy. Ny tena marina, tsisy haiko zay vavaka nataony pasteur tamin'ilay telefona, efa tsy izy a, fa zany hoe mbola nananaina fotsiny hoe tena hoe amen, amen, oui, ny teny fotsiny hoe amen, amen. Fa zay vavaka nataony ihany tsy fantatro a, fa de fantatro fotsiny hoe soa anano ato le izy teneniny. Tonga tany amin'ny dokotera zay a, saiky tsy tafiditra zay roa moa zany, fa hoe tsisy rendez-vous fa nidrikina fotsiny, mbola navita drikina teo amin'ny accueil, tsisy rendez-vous fa za tsy mialeto a, fa za tsy en forme. De voaka moa le dokotera, mbola feno olona teo amin'ny accueil a, raha zay hitako ohatrany tany amin'ny 80 tany raha numéro anay sy français, tsy tadidiko tsony. Fa tonga de ndraisin'le dokotera, de nanoratra ordonnance izy a. Fa za rehetrarehetra hoe fanafody ay le ordonnance hoe tonga de nakany amin'ny urgence zay, lasa zay tany amin'ny urgence. Tonga tao amin'ny urgence, za zany nieritreritra le hoe za nandeha tany amin'ny dokotera hoe manavy a, za miteny français hoe manavy a, marary be le dohako, matoa tsy mijanona. Tonga tao amin'ny urgence zay roa zay vao samy tsisy namaky an'le taratasy nataon'le dokotera koa moa, fa samy lasa fotsiny. Tonga tao zay vao nanao alerte ny tao amin'ny urgence hoe alerte AVC le izy. Itsy moa penipenina fotsiny teo, tsy tsaroko tso zay natao français fa hoe izy ny responsable anao za ozy izy inonao izy tantinako. De avy eo de tonga de ohatrany tonga de netiny kaka izay avy eo français, tsy andidiko zareo, netiny a, efa nasorony daholo ny akanjoko. Zay za vao natsapa le hoe ay, za tsy manavy fa alerte AVC mahazo anazy zany. De avy eo ry zareo tena nahitako an'le hoe tena hoe ho lasa a. Rehefa nanontany izy hoe raha tsy tafavoaka ianao izy, iza no ampilazaina teo aho, za vao tena henoko le izy hoe tapy ny afaratapony ty zavatra ity. De za moa niteny hoe zanako zany hoe na français zany, satria français niandry anato ambadika na zanako. Za efa malemy tena hoe tsy manana, tsisy intsony zany ny aiko a. Moa ry zareo le mivezivezy le efa le masoko zara raha mahita fa le fotsifotsy mivezivezy eran'ny trano, misaritaka eran'ny trano sy mametraka ny fil eran'ny soa sisa nentiko a. Dia mbola maheno an'ilay hoe prépareo ny bloc a. Izany rehetra rehetra izany zany tena efa mahafeno anao e. Dia misy le mbola manao questionnaire ireny, fa nisy infirmière zay a, lehilahy nandalo dia niteny tamiko izy: "Na misy manontany ary ianao," izy a, "mangina, aza mamaly intsony raha tsy te ho paralysé ianao. Dia aza mihetsika, aza hetsika intsony ny tongotra," izy, "fa mahitsy tsara." Dia nangina, ary rehefa mangina moa ianao tsy afaka miteny, tsy afaka maninona, dia mifototra mivavaka ahako. Dia rehefa lasa zany hoe vonona zany, efa nasorina daholo ny rehetrarehetra teo zany, vonona zany, nandeha ny lava be le couloir nandehanana, je sais pas hoe ho aiza, fa ohatran'ny niandry kely teo am-baravarana zany le mitondra anahy, dia misy rangahy avoaka vao niditra. Fa tena ohatran'ny hoe misintona aina tany anatiny loatra, hoe aina lavitra be zany, tena ohatran'ny hoe misintona, tena hoe mivavaka. Tao koa le hoe fametrahan-tanan'ny pasteur, na dia lavitra ary a, sy isaorako an'izay rehetra nitondra am-bavaka anahy tamin'iny fotoana iny a. Fa hiditra tao anatin'le salle aho, niverina ny aiko, verina, dia tonga dia niteny fa interne zay, interne lehilahy zay no nitondra nanaraka an'le brancard. Dia tonga dia nitazoniko izy, teneniko hoe: "Ça va?" Dia jerevany tsara, dia nitazoniko tsara izy hoe: "Ça va moa za?" Dia hoy izy hoe: "Aza matahotra," hoy izy, "fa tsy mbola bloc fa mbola IRM le machine be. Bon, IRM zany fa tsy bloc, mbola ohatran'ny calme kely." A dia nampidiriny tao anatin'le machine tao aho zany, haiko verina amin'izay ny haiko zany a. Le zareo mi-scanner ny lohako satria fa nahetsiketsiko, nitsapatsapaiko daholo ny tongotra hoe tafaverina marina ve, nahetsika velona marina ve, nahetsiketsiko daholo. Tratra 20 minutes a, mivoaka zany, dia memenina moa le soloky an'izay hoe averina ray manontolo le IRM fa hetsiketsika be ianao, dia tsisy ininona, image vita. Za tsy nirarahiko tsony le fa matoa nihetsiketsika, tiako nitsapatsapaina daholo le gauche droite hoe tafaverina ve a, tafafo ve a. Rehefa mivoaka tao aho, tsy nisy ininona mihitsy ny lohako, tsisy tapaka ny lalan-drahako tany a. Dia loatra Andriamanitra. Dia teo amin'izay zany efa nanomboka ny 16 heures ny efa après midi Francia tsy maintsy nandeha moa ny vadiny zany, tsy maintsy niandry teo, nefa vadiny hiditra 22 heures angambany. À 20 heures zany tsisy afaka nandray décision momba mihitsy. Ny interne tsy afaka mandray décision, le docteur responsable atao amin'ny urgence tsy afaka mandray décision, satria hoe olona nanao atao alerte AVC nefa tsisy ininona tany amin'ny lohako, de hoe avoaka sa tsy avoaka. Dia voatery niandry professeur zany, efa 21h30 vao tonga le professeur. Dia mijerevany daholo ny dossier-ko, dia nijerevany ato izy, matsy an'le tao amin'ny any hoe tsy mody zany io izy fa manao récidive, fa ampidiro neuro intensif. Niditra tany amin'ny neuro intensif ahako 3 jours angambany, fa tsisy, tsy maha olona mihitsy hoe tory, tsy haiko zay fanafody atao fa matory be fotsiny anao, dia mifoha anao rehefa adiny 2, dia tsapaina ny tension rehetra, dia matory, dia tsy mihinan-kanina hoe sous sérum, dia zany tena hoe matory fotsiny. Dia tsy misy ininona, vita daholo ny analyse sy ny scanena daholo ny lalan-drahako zany, tedavina hoe nakaiza le bouché zany fa tsy hita. Dia nanaova taratasy sortie tamin'izay, hoe sortie zany hoe AVC déclaré a à la date du zao, fa hoe verina non ino filazany azy, hoe tsy hita hoe tsy hita hoe ahoana zany tsy ohatra hoe non expliqué zany le izy e. Dia zay no namany azy, fa name fanafody ahy zany a. Hainareo tsara moa rehefa mankany amin'ny dokotera nareo, un, deux, trois, quatre, cinq, six fanafody hohanina daholo a, miaraka amin'le fanafody avy zay zany natokan'le taratasy hoe omena fanafody avy a. Dia nody, mbola vady français any laka misy tany an-trano. Fa rehefa tao an-trano amin'izay any jeudi a, zay vao henonao le hoe malemy be, tena ohatra ny vovo. Ny ankizy nandeha nianatra, za raha etsy cabinet, raha akaiky kely ohatr'izao ny chambre-ko sy ny cabinet, toritra ianao a, dia tsy maintsy mandeha, fa ny hiverina tsy vitako, mandady aho miverina amin'le eo am-pandriana, malemy, tsisy aina, tena tsisy. Dia na mipetraka eo amin'ny morom-pandriana raha dia mangovongovitra, tsisy aina mihitsy a. Dia namaky an'le tao anaty internet aho hoe ny olona izay mivoaka amin'io zany 6 mois à part kiné, manao kiné vao tafaverina. Tiany. Indray hoa tena henjana ity andro ity, dia niantso an'i Pasteur mihitsy dia teo Pasteur Onja, Pasteur no nantsoiko, hay! Ohatran'i Pasteur Onja niantso dia ohatran'ny niantso an'i Pasteur izy, dia Pasteur avy eo niantso anà hoe ndao sary fa hivavaka isika jeudi soir tamin'izay. Dia andraso aza fa andohalika hivavaka, malemy aho an! Fa tena hoe tsy maintsy tafandohalika aho, mipetraha hozy izy ampandriana, ah tena andohalika aho aza. Fa nandohalika aho, Pasitera nivavaka ao anaty na téléphone aho, zoma maraina mifoha. Ohatran'ny olona tsy avy narary aho. Velona be aho, tena matanjaka be aho, tena velona be aho. Izany nefa tsy midika fa nohaniko ihany ny fanafodiko le un deux trois quatre cinq six. Fa le fanafody izany an, raha vao tara fotsiny ny lera ihinanako azy dia misy mifanindrindrindritra be any anaty lohako any. Dia niverina tany amin'ny dokotera aho tamin'izay satria ny tena marina. Rehefa mankandeha miasa dia tsy hohaniko le maraina fa dodo be ohatran'ireny dodo e! Tsy tsisy ininona mihitsy ny tanako zany fa ohatran'ny olona malemy aho zany dia mba ahafahako miasa zany dia tsy hohaniko le maraina, amboamboariko eo zany le izy e! Dia nefa le aretina tsy afaka. Dia nankany amin'ny dokotera indray aho koa ny akaikikaiky efa akaikikaiky décembre le izy dia hozy izy mantsy anah hoe Traitement an'itony ozy izy 6 mois, 6 mois zany, nameno ordonnance indray aho pour 6 mois, un deux trois quatre cinq six, ty indray hoa Andriamanitra tsy lasa ty fa za mila mila ny aiko aho miasa fa tsy za tsy mila mila vory saina zany e, fa nefa le fanafody hohaniko an poudre d'opium zay le izy. Tena dodo be mihitsy ahako. Dia dia ny alina an, tena hoe zao tia indray Andriamanitra tsy mahafehy anah fa mijanona ity amin'ny anaran'i Jesosy, tena hoe mivavaka dia tsy nohaniko ilay izy fa mivavaka an, dia nisy nisy raha ohatra nareo an, tany Madagasikara nisy an'izay rangahy izay mpanotra tao tao amin'ny RMN tao ohatra mpanotra tongotra izay izy raha i voilà nanofy an'ilay rangahy io aho ny alina. Ny tena mampiomehy dia izao, ny zanako 17 taona tamin'ny 3 mois ny zanako no nentiko tany aminy fa voan'ny asthme ny orona. Dia 17 taona aty angamba na io rangahy io ary tsy haiko na mety efa ho maty izay angambany, mbola any. Dia nanofy an'ilay rangahy, inona raha ho ahy izany. Dia avy eo aho ohatran'ny nataon'Andriamanitra tena nijery internet aho dia nahita ny sarin'ilay tongotra izany amin'ilay hitanareo ilay sinoa ilay misy an'ilay hoe ity cerveau ity izao. Dia azoko an-tsaina ihany ilay izy an, ny alina an'iny an, nohoriko ilay partie an'ilay hoe cerveau sy zozo dia tsy nohaniko ilay fanafody hoe matoa iny Andriamanitra naseho anao ahy dia misy antony dia nataoko ilay izy dia tsy nihinam-panafody aho natoa efa natoa be ohatran'ilay olona hitanao ilay ohatran'ny olona mi-relax avy natory be ireny an, dia tsy nihinam-panafody dia deuxième jour, troisième jour afaka tamin'ilay poudre d'opium tsy narary intsony ny an-dohako. Fa hamaranako azy an, mbola misy an'izay fanafody pulsure alefa izay any anaty oroko ohatran'ny karazana anesthésie ilay izy. Dia raha vao tsy manao an'io aho dia ohatran'ny hoe voasery-tsentsina be ireny. Dia tonga hatrany anaty sofiko any ilay izy an, dia tsy nandre tsiron-kanina mihitsy aho. Krismasy tamin'izay dia tena hoe ity aretiko ity Andriamanitra hoa a, tsy tonga any amin'ny 2016 fa tena tsy maintsy miala amin'ny anaran'i Jesosy aho ity aretina ity. Izay izany ilay hoe finoana apetraka fotsiny, ampianarina fotsiny izany, ilay fampianarana ilay hoe vakiona ilay izy dia atao e. Dia 31, za moa zany le tsy afaka manao hoe tsy manao fatigue be anareo intsony fa za avy miasa dia ampandriana, matory, maka aina, miambina, zay zany sisa ny fiainako aloha pour le moment, tsy manitatra firy mihitsy ahako an, zay zakan'ny aiko ny ataoko. Dia 31 zany an, fantatro hoe nisy ihany tany an-dry Pasitera fa tsy mivoaka ny trano zay sy ny zanako 10 ans, manana zanaka vavy 10 ans dia zay roa nihirahira devant ny télé. Nanao youtube vavaka teo zay roa nanao louange de hoe rehefa vita zany ny zéro de matory zay roa de rehefa nanao louange teo zay roa tena hoe -10 ny hiditra ny taom-baovao de hoe ndao hivavaka amizay zany fa tapitra ny taona de vavaka zay roa zany hoe tapitra ny taona sady andraisana ny taona vaovao le zany andrandra vavaka io izy nareo a manao louange fa ny zavatra nadity be mivoaka zany mivoaka taty anaty vavako taty ohatran'ny hitanao hoe ohatran'ny hoe voasedy ohatran'ny hoe misy lelo fa ohatran'ny zavatra faroradoratra tena nahitevina be tena fantako hoe tapako vera angamba ilay izy fa tena hoe saika hatsaika ateliko ilay izy fa heveriko hoe nirorako sy ohatr'izany fa tellement ilay izy ngôza be dia nandeha nandoa namoaka an'ilay izy aho. Dia afaka dododô izy zao. Teneniko anareo hoe za hoe tratry ny AVC fa tsy manana séquelle akory. Tsisy. Ny tenako ny fampianarana fantatro hoe ny raisiko nomen'Andriamanitra anah dia hoe tsy manao izay le excès de zèle moa ity le ataontsika le matin'asa, matin'ny sitrany ahay. Fa hajaiko le hoe hajaiko zany ny fotoana hoe zao no miasa, io na ho miasa foana ary mandra-pahainy andro mahazo vola be da be enao fa tsy mahatonga anao mankaiza, tsy mahavidy ny aiko an, dia hajaiko le izy hoe hatreto ny fiasana azo atao an, dia hatreto hajaina zany le planning nomen'Andriamanitra fa tsy manao excès intsony aho zany e, fa mifaly ohatran'ny olona rehetra aho an. Dia mihaino ohatran'ny olona rehetra aho an, dia misaotra efa natokako hoe velona aho afaka an. Ny androm-piainako rehetra hanompoako an'Andriamanitra. Merci.